Hatramin'izao tsy mbola nivaly ny fanadinana BEPC tao amin'ny fitoeram-pitsarana lise Andrenampoinimerina tao Sabotsy sy Namendry. Fitokonana vokatry ny tsy fahazahoan'ireo mpampianatra mpitsara ny vakasion na ny tambikarama izay hatramin'ny taona raika ambin'ny folo amby roa arivo sy roa ambin'ny folo amby roa arivo no antony izany raha ny fanazavana. Antenana hivoaka ny Sabotsy izao ny valim-panadinana avy amin'ny fitoeram-panadinana lise Andrenampoinimerina Sabotsy sy Namendry raha toa ka efa nivoaka avokoa ny manerana ny nosy. Nanomboka nanatanteraka ny fitsarana ny taratasim-panadinana BEPC ireo mpampianatra avy amin'ny fitoeram-panadinana rehefa avy nitokana nanaitra ny tompon'andraikitra momba ny tambikaraman'izy ireo na ny vacation 2011-2012. Anisan'ny nanosika ireo mpampianatra mpitsara fanadinana ireto andray ny andraikiny ny fahatsapahan'izy ireo ny mahazava-dehibe ny anjara asany amin'ny fitsinjovana ireo ankizy izay manatanteraka ny fanadinana. Vacation izany a etỳ amin'ny faritra Avaratrano a ny 2012 dia mbola tsy nandray mihitsy izay eo amin'ny tsara feu izany a eo amin'ny correcteur izany tsy mbola nandray vacation 2012 izay mihitsy ny tena anisany satria mba nitaky ny zoanay izay hoe nahoana misy mpampianatra mahazo any amin'ny hafa nefa nyzay teto a tsy nahazo dia mba niady izay a mba nitaky izay nefa moa dia tsy nahazo fahafahapova dia noho ny fitiavana ny asa sy noho ny reo zanaka izay taranaky ny tena dia nandefitra zany izay hoe natao ny asa dia izay natonga anay hoe somary tara ny correction. Ny 2011 zany a dia ny fonctionnaire naharay fa non fonctionnaire tsy mbola nandray. Nambaran'ny tompony andraikitra amin'ny fitsarana ary fa efa voatsara ny taranja matematika sy fizika ary efa andalam-pitsarana ny taranja hafa izy ireo amin'izao fotoana izao. Azo lazainao tonga nanatanteraka ny fitsarana avokoa ireo mpampianatra mpitsara raha toa ka 23 isaky ny taranja izy ireo. Nisy tamin'ireo mpampianatra mbola sy nandray ny vakasion ihany koa tonga namita ny anjara ndraiky ny amin'ny fitsarana no hamafisin'izy ireo ary fa mbola sy nandray ny vakasion 2012 ny mpiasa mpanjakana na ny mpiasa tsy miankina ko manaitra ny tompony andraikitra amin'izany izy.